Les infos de Viva. Viva, c'est l'info. 6h30, 8h30. Aterina ny araba tompoko lasy tompoko vavy amin'izao maraina ny talata faha-efatra ny volana martsa taona 2024 izao tonga sy indray ato amin'ny fotoana ny fampalalamba voan'ny Viva ary manasanao anaraka izany. Lafy ny trangam-piarahamonina no isantarantsika ny fiarahana amin'izao maraina izao raha toka ny firenena arabo hatrany hatramin'izay no nahitana malagasy ny aran'ny erisetra dia tany Chine indray no nisehoany izay tranga izay satria dia vehivavy teratany malagasy roa no lasibatry ny erisetra izy ireo izay nampanantenaina moa tamin'ny alalan'ny Facebook fa dia omena asa araky ny hoe serveuse azy ireo tsy araky izay fampanantenana izay nefa ny zavaniseho no ny tonga tany an-toerana ireto tovovavy ireto fa dia no tereny izy ireo anambady lehilahy teratany sinoa mitantara ny zavanisy ny ainany ary ireto tovovavy ireto. Vehivavy anankiray mandefa demande amin'ny Facebook dia avy eo accepteko izy dia avy eo izy mipropose amin'izay hoe alainy namana zany ianao voalohany proposé hoe misy asa any Chine hozy izy fa andeha indry sady misy daholo miatoka ny rehetrarehetra manao izy nareo mandro manao maquillage manao lokomena hozy izy fa misy olona ijerinareo rehefa avy eo dia izay zany eritreritra hoe le mpampiasa angamba ny jery izy rehefa voavoaka amin'izay zay feno olona be da be lehilahy vehivavy ao amin'ilay tanàna ireo dia tifitra sary nahaitsy ny tiako izy. Tenenao indray ary zany zao ohatrina ny vidinao 55,000 raha ny fantatra moa sy ny tatitra voaray dia miisa 13 ireo vehivavy malagasy ny aina nitaka ny ainan'ireto tovovavy roa ireto izay hoe nampanantenaina asa izay kanefa tsy araky ny heveranazy ny zavaniseho no ny tonga tany an-toerana tondra ny fanampanazavana amintsika hatrany raha maton'ortina Janoda tompona andraikitry ny SPDTS. Ny antso voaray zany manomboka tamin'ny Desambra tsy mitsahatra mihitsy ny isaky ny alina aloha no tena miantso ireo ankizy ireo satria izy ny afaka mangalatra miantso voalohany indrindra rehefa manana crédit izy ao anatin'ny telefaoniny dia hoe ny fitahana zareo satria hoe hiasa trano anatina commerce serveuse nangalana zareo taty Madagasikara dia nefa rehefa tonga any amin'ilay toerana dia voalohany aloha alaina ny pasporiny faharoa manarakaraka izay miasa asa kely dia terena zareo manambady zany hoe amidy amina olona na mariage forcé vola be no alohan'ireo ankizy alohan'le sinoa amin'ireo ankizy ireo ary raha sendra mitaraina le ankizy satria ireo sinoa ireo dia matetika misy normal fa misy amin'le sinoa olona ohatra hoe marary saina na jamba na manana klema dia tsy mahazo mandaa mihitsy ny le ankizy fa mena sena hoe aloavy ny 40 millions d'ariary dia avotsitrainareo. Lafy mavao mandidina ny fanindranana tsokosoko ny arena voajanahary kosa indray olona 12 no niakatra fitsarana omaly momba ny raha andramena tany Morondava andramena izay miisa 300 eo mo izay tratra tany Beloux-sur-Mer mitohy araka izany fandranana tsokosoko ity azo sarobidy ity eto amintsika na dia efa misy aza ny ezaka lehibe ataon'ny fitondram-panjakana sy ireo rafitra rehetra miady amin'izay fandranana tsokosoko ny are-pirenena izay ny Alliance Voargasy manokana dia efa zava-dehibe izay dingana nataon'ny fitondram-panjakana amin'ny amongorana ity fandranana tsokosoko andramena ity takina kosa nefa ny ananganana tribunal maintso isana manokana ny fanasaziana ireo izay mbola mini mandika izay lalàna izay sy manondrana antsokosoko izay arena voajanahary izay Andriamanga Ralamson mpandrindra nasionaly ny Alliance Voargasy no mitondra ny fanampanazavana momba izay. Aloha dia tsara mampafantatra fa taorinan'le fanambarana nataon'ny filohan'ny repoblika izay ananganady mikasika ny trafika dia hita fa nisy action natao raha tsy laza fa tsy ny tany Morondava sy ny tany amin'ny faritra avaratra tsika teo amin'ireo fisamborana ny sambo anisan'izany koatra le sambo tanzaniana sy ny fisamborana an'ireo olona atao anatiny ireo izay nitatitra bois de rose marihana fa ara-dalàna zany zavatra rehetrarehetra izany satria ny lalàna antsika tsy mamela ny fikitiana an'izy io na ny transport na ny exportation ny bois de rose.
izaka rehetrarehetra atao amin'izao fotoana ny fisamborana ny fanamboarana ny lalàna ny ino moa izy teo fomba fiara-miasa indrindrindrindra amin'ny sehatry ny ministeran'ny justisy dia hoentina ametrahana an'ireny tribunal very ireny izay alliance voargasy moa dia mbola mitazona ny mahazava-dehibe an'io satria tsika manan-karena eo amin'ny harem-pirenena. Lafim-baovao afantanteraka kosa indray isan'ny nahabe resaka tato ato ny mandidina ny fandrarana ivoaka ivelan'ny sistany ny manoloana izay indrindra no nitondrany avy eo anivon'ny fitsarana fanampanazavany nambaran'izy ireo ary fa ny olona ahihinina ho voasaringotra amin'ny raharaha mafana toy ny ady eloka tsotra na ady eloka be vava no afaka ampiarana izay interdit de sortie du territoire na fandrarana ivoaka ivelan'ny sistany izay raha ny fanazavana nomena avy eo anivon'ny fitsarana atrany no marin'izy ireo ihany koa fa ny procureur général de l'État ihany no afaka mamoaka izay IST izay ary avy eo dia atolotra izany omena ny ministera ny fitsarana sy ny ministera ny atitany ary ireo polisy miaro ny sistany amin'ny ampiarana izany mitondra ny fanampanazavana ny lehibe ny mpampanohy lalàna ny fitsarana ambony Randriana Solo Jacques. Tsy azon'ny olona matetika io interdiction de sortie zany tsy hoe n'importe quelle affaire rehetra dia azo lovana ny interdiction de sortie fa raha tsy mamoaka an'io zay raha tsy hoe misy affaire correctionnelle na affaire criminelle itsorina azy any ambadimbadika any ka mbola tsy mivoadidy izy mbola tsy mivoaka le raharaha na condamné koa izy am'izay dia zay zany no tsy amelana azy ivoaka soa andositra izy tsy anatanteraka an'izay sazy atao aminy na koa izy andositra dia mientravé ny investigation ataony mpitsara mpanao famitorana ka io zany article 9 nouveau amin'ny lalàna 96 017 politika kosa no anokafatsika izany ny lafiny politika izay dia nambarany naivora olodinina izay solombavambaoka lany teo anivon'ny boriboritany fahadimy fa dia kajikajy politika ny eo ambadiky ny fanoloana ireo mpikambana atao amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana raha ny nambarany fanoloana izay fotoana vitsimonja moa tao arin'ny namoahany ity androm-panjakana ity ny heviny momba ilay andininy faefatra amin'ny dimapolo ao amin'ny lalam-pandrenana izay manorotsotra indrindra ny fanolorana sy ny fanendrena prime ministre na ahoana nefa mety ho endriny sy mety ho fandikana izay andininy faefatra amin'ny dimapolo izay dia mbola mitana ny maro anisa hatrany ny mampararaha ny nambarany rahantsika ny fanampanazavana entiny naivra olodinina kasika an'le hoe fanoloana ny mpikambana sasany tao amin'ny tsaranavo momba lalam-panorenana io dia voalaza mihitsy fa manana kota anankitelo ny filoham-pirenena fa nalasasaina vahoaka indrindra izay hoentinay feo dia tsotra fotsiny efa ela ny lany ny fitaom-piasan'ireo manana anjara roa ihany koa ny antemeram-pirenena manana roa ihany koa ny antemeran-doolona dia kahaka fotsiny izahay avy eo tateoriana hoe nosoloana tampotampoka rehefa namoaka feo namoaka mifandikana ara-dalàna iny ny tena hevitry nylay lalam-panorenana andininy faefatra amin'ny dimapolo keo zany lasa nampieritreritra ny rehetrarehetra indrindraindrindra moa elakotsiny fa ny namana rakotaokosoa irika rakotaokosoa dia efa nitsikera ny hevitra navoakan'ny ACC teo hoe tsy zany ny dikan'io fa majorité absolue fa io no efa tiako no milaza aminareo fa na majorité absolue io na relative io dia maro anisa foana ny mampara ny antemeram-pirenena. Mbola eo amin'izay lafiny politika izay hatrany tsy mbola misy firenena mijoro eto Madagasikara amin'izao fa repoblika fotsiny ihany raha nambarana avy eo anivon'ny CRN mba ahafahana mampijoro izany dia tokony atao lahara-pahamehana aorian'ny fanendrena izay prime ministre ny ananganana ny CRN ho androm-panjakana sy ny anitsiana ihany koa ny lalam-pandrenana mba hifototra misimisy kokoa amin'ny lafiny fampihavanana izay isan'ny voizin'ny CRN hatrizay tokony atao vaindondraraha ihany koa ny fikajiana ny fitantanana ny arem-pirenena
pirenena araky ny tokony ho izy isy araky izany fananganana CRN vaovao an'ny vehivavy ho an'ny mpanao gazety sy ny fikambanana maro isantsokajiny raha ny tapaky ny avy eo anivon'ny fivorian'ny CRN izay notanterahana teny Mazorivo Omalmo ary mbola amin'ny toy amin'ny ity tapany maraina ity mitondra ny fanampanazavana ary ndray matotabera ary ndray manantsoa avy eo anivon'ny CRN ka asangasika zany nation io dia lanam-panorenana misy fananganana nation apetraky lanam-panorenana misy réconciliation apetraky inona moa zany lanam-panorenana misy nation sy sy ny réconciliation zany io dia asangasika zany elana hoe ity mpamanga ity mpiavy ity mpila ravinahitra apetraky agnaty io lanam-panorenana io raha vao misy mitenanao mpamanga de condamné par la loi anao de tafapetraka ny nation inona ny lanam-panorenana misy réconciliation lanam-panorenana misy réconciliation dia zaraina daholo ny arena zaraina ny pouvoir zany hoe politique projet politique gouvernemental misy ny réconciliation dans tous les domaines amin'ny santé amin'ny éducation amin'ny économie amin'ny transport de tokony voazara daholo zany tokony hotovy tatana ny malagasy rehetra eo amin'ny lafiny fampianarana kosa indray mitotongana ary mila arena ny sehatry ny fanabeazana eto amintsika hoy ireo inspektora ny fanabeazam-pirenena izay misahana manokana ny fanaraha-maso ny sehatry ny fanabeazana eto amintsika ho fanarenana izany indrindra dia naneo ny fahavonona nitondra ny anjara birikiny amin'ny fanatsarana ny sehatry ny fampianarana eto amintsika ireto inspektora ireto io nambaran'izy ireo fa tsy tokony omenavahany eo amin'ny sehatry ny fanabeazana ny lafiny politika mandriny ary koa izy ireo ny sy ny miasa eo amin'ny ministra izay tantana ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena amin'ireo manampaizana sy teknisiana izay manana ny traikefa mo amin'izay tontolo ny fanabeazana izay arahantsika ny fanampanazavana entin'Andriamatoa Florian Archille inspecteur général de l'éducation nationale dia tienany mba ho apetraka amin'ny toerana ma izy azy amin'izay ireto inspecteur reto satria ny problemny éducation amin'izao fotoana zao dia misy vahaolana hitanay ato amin'ny collectif des inspecteurs ka raha zao zahay miteny satria fantatray fa inona amin'izay ny hevitray ka magnantegna zahay fa zay olona tonga eto tsy manao politique zay olona tonga eto na iza tonga eto dia vonona zay reto anome tanana zay ministra zay ho tonga eto amin'ny fanatsarana ity fampianarana ty tafiditra ao anatin'ny tolo-kevitra omen'izy ireo moa ny fikajina ny fomba mahana ireo olana sedray ny tontolo ny fampianarana eto amintsika amin'izao fotoana izao ireo toy ny olana sedrain'ireo mpampianatra frama ny fanaovana maimaim-pona ihany koa ny fampianarana anivony ireny ny fanabeazana fototra ireny izay efa tafiditra ao anatin'ny fandaranasa ny filohan'ny repoblika raha teo eo ihany koa ny fanatrarana ny tanjony taonarivo fahatelo ary ny fanarenana tantera ka ny sehatry ny fanabeazana mbola Andriamatoa Florian Archille atrano mitondra ny fanampanazavana be ny olana ato amin'ny fampianarana ny fanatsarana misy roa karazana izy misy ny fanatsarana eo ny eo araka le programme présidentiel igny hoe sahala amin'ny hoe gratuité de l'enseignement sahala amin'ny hoe mpampianatra frame senek zavatra kely fotsiny mikasiky ny fampianarana zay zavatra fa misy BDP le olana ato amin'ny fampianarana regny zay anisany hoe ataonay hoe à court terme à long terme tegna tadiavintsika zany hoe ny refondation misy ny ty système éducatif ty zay refondation zay de tsy maintsy mandeha agny amin'ny fisian'ny état généraux ny éducation tsy maintsy agny no anametrantsika amoahantsika ny loi d'orientation de rehefa mivoaka zay loi d'orientation zay tsy maintsy apetraka agny amin'ny assemblée nationale de ny fanatanterahana zay zavatra mivoaka amin'ny état généraux zay ny loi d'orientation zay de anjarany technicien amizay mametraka hoe ahoana fomba ametrahana zay zavatra zay
eo amin'ny tontolony aitao kosa indray manana ny mia alantamingana ny odiboay eto amintsika raha nambaran'ireo mpanao asa tanana efa mialafo hatrany mo ny santimetatra amin'ity akora ity ary tsy ny olon-drehetra vokatra izany no mahatakatra ny vokatra vita avy aminy ity akora ity moa izay marina fa tsy azo aondrana ihany koa arahantsika ny fanadidina momba izay tsy misy tsony mantsy ny odiboay vaovao rehefa enelanelany ny volana novambra sy ny volana mety ho izao antony ny fahasarotany ny fisamborana azy le voay mihitsy ny ohatra nefa misy parti zany hoe mihinan'olona nefany a le olona lavitra be le olona tena amle misy an'le voay maromaro tsy de tonga aty fa mbola mandeha lalana eo amin'ny 300 kilometra eo vao tonga amin'ny tena tapin-tanàna de zay ny mampatonga izy moa nidalo koa betsaka de tsy vitsy kely le miakatra de le olona manana amin'izay mivahatra lafo de tsy maintsy mivahatra lafo zay io fahasarotan'ny fisamborana azy io no natonga ireo mpivarotra odiboay hivarotra izany amin'ny santimetatra amin'izao fotoana izao manodidina ny 200 ariary ka hatramin'ny 3 ariary ny 2 santimetatra mahatratra mambolana kosa ny fikirakirana ny hoditra vao tonga toy izao hoditra izay mbola sarotra zairina ihany koa raha mitaha amin'ny hoditr'omby sarotra izy raha mihoatra amin'ny hoditr'omboka satria ny odiboa tsy mba ohatra ny hoditr'ombo hoe misy ambokambony ny tanany zao tsy maintsy mitokana ny tongobeny zany de tsy maintsy piesena iny tambatra amin'ny vantany zay vao mahazo plakina gabarit ireo rehetra ireo no mahalafo ny zavatra vita amin'ity akority mahatratra manetsy ny vidina pokitra vita amin'ny odiboay toy izao vidina izay tsy voalohan'ny olona fa tsy ireo manakatao ny olona mividy azy aloha de raha olona hoe tsy de manam-bola de ngamba tsy vidy azy satria lafo ny vidiny eritrereto hoe portefeuille iray portefeuille oditrombo sy portefeuille odiboay iray de efa misy différence any amin'ny 100% any différence sy ny prix moa io vidiny io mihamaro amin'izao fotoana ny olona misandoka ny odiboay ho an'ireo mivelona amin'ny fikirakirany hoditra io miavaka hatrany ny odiboay tsy mbola azo ondrana ny odiboay sy ny vokatra vita aminy amin'izao fotoana akoatra ny olona lalam-barotra fa na indreo mpanao asa tanana mampiasa tsy akority ihany koa tsy isintsony noho ny valan'iny izay ny vaovao tamin'ity maraina ity tompoko lasy tompoko vavy afaka fotoana foy dia hoentina aminao hoetiny lohateny misongadiny eo anivon'ireo gazety mpiseho isan'andro mandrapitafa vetivety ary